Eo amin'ny vaovao mikasika indrindra ny fividianana kosa indray dia aravina ho volavolan-dalàna. Ireo fehikevitra rehetra tapaka manodidina ny fanatsarana ireo lalàna mikasika ny fividianana. Nisy moa ny atrikasa lehibe mifandraika amin'izany izay notontosaina tetsy amin'ny Carlton Anosy ary ny farana omaly tolakandro. Tapitra omaly tolakandro tao amin'ny Carlton Anosy ny atrikasa lehibe nentina nandravona na nanamafisina ireo hevitra manoloana ny fikasana. Anatsara bebe koa ny lalàna rehetra mifandraika amin'ny fifidianana eto Madagasikara. Manoloana izany dia mivonona ny voamerapirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ny CENI hamolavola ireo fehikevitra ireo volavolan-dalàna. Fehikevitra izay nivolavolaina mandritra ireo atrikasa telo nandraisan'ny faritra Enanjara natao tany Mahajanga, Tomasy na Toliara. Ny hevitra voalaza tao anatin'ireo atrikasa ireo moa zany dia maro dia maro tokoa, mandritra n'ireo zotram-pifidianana manomboka hatrany amin'ny fanamboarana ny lisim-pifidianana, manomboka mandalo eo amin'ny andro ny fifidianana amin'ny fanaovana ny fampielezan-kevitra, ny fitantanana ny lafiny ara-bola amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra, ny lalàna mifehy ny antony politika, ny forotsahako fidiana, ny fikarakarana ny vokam-pifidianana, ny famoahana ny vokam-pifidianana, ny momba ny voamirapirenena mahaleo tena misahana fifidianana, zany rehetra zany dia voaresaka avokoa ary nahazahoana sosokevitra. Ny tohiny zany a, ny otohiny zany dia vita ny fakakevitra nanerina ny faritany enina mikasika an'izay hevitry ny mpandray anjara rehetra amin'ny fifidianana, taony mpanao politika, taony mpanao gazety, taony fiarahamonim-pirenena, taony ny fanjakana, azo ireo hevitra rehetrarehetrareo dia hiasa amin'izay ny CENI sy ny manam-pahaizana ao aminy amadika an'ireo hevitra rehetrarehetrareo mba ho antotan-kevitra ary haroso eny anivon'ny gouvernementa mba hatao volavolan-dalàna, aroso ihany koa eny anivon'ny antenimiram-pirenena mba ho tolo-dalàna, ary dia matoky izahay fa handray tokoa an'ireo sosokevitra ireo ary ampiasa ny fahefana ampelatanany na ny androm-panjakana mpanatanteraka na ny androm-panjakana mpanao lalàna mba ivoahan'ny tena safidim-bahoaka marina ao anatin'ny lalàna hitondrana ny fifidianana eto Madagasikara. Fa ny voalohan'ny volana desambra avy zao kosa ny sokatra ny fomba ofisialy ny fanavaozana ny lisim-pifidianana maneran'i Madagasikara. Mbola misy ireo tanora malagasy tsy voasoratra anara anatin'ity listra ity ka natanteraka fanentanany lehibe ny voamerapirenena mahaleo tena misana fifidianana fampirisihana ny vahoaka hisoratra anarana. Marihana fa valo fahanginana tapitrisa kehitriny voasoratra anarana nefa heverina folo tapitrisa ny isan'ny mpifidy eto amintsika.